Salama daholo an. Salama daholo tsika. Lasa hodina kely ty angambany. Zay angambany. Akory aby tsika, faly miarahaba tompoko. Lasa hiakatra ny dôzy. Hiakatra tsara ny dôzy fa amizay tsika maromaro an. Somary ratsiratsy ny connexion androany fa tsy faute-tsika zany le izy fa avy amin'ny tsy fetezana amin'ny connexion. Eka, eka ozy. Aiza ozy izy Paul e? Hum, jery ny andrarezina. Hum, olon-dehibe daholo zany mijery ato zany an. Arahabaina daholo ary Eny-boninahitra tokoa arahanareo mijery ahy nareo ary misaotra be dia be amin'ny fanarahanareo ahy satria za tsy hiteny hoe mahafinaritra fa ny tena marina dia liam-baovao nareo anefa ny araka ny fantatrareo ny eto amintsika eto tsy dia tena hoe le vaovao hoe zao hono ny vaovao de zao hono de zao hono de zao hono, tsy de tena zay loatra le eto fa eto zany le mamakafaka ny zavatra mitranga dia mamisavisa ny ho avy hevinin'ny soa. Ahoana doda be a? Bon. Hanomboka angamba tsika. Hotratriko aloha tompoko. Faly miarahaba antsika amin'izao harivarivan'ny andro alatsinainy izao. Raha ny tena marina dia ny alatsinainy no alahady amiko, izay mba iarahako kely amin'ny fianakaviako, mba afaka miaraka misakafo amin'iny. Ny alina zany fa ny atoandro moa samy mandeha miasa daholo dia samy manana ny ora hisakafoanany. Fa ny lahady tsy possible le miaraka misakafo atoandro satria amin'ny 12 aty aminay no amin'ny 1 any aminareo. Ka indraindray ny ankizy tsy mahandry, tsy vita le émission raha tsy amin'ny 2, de tsy mena-tsiny kosa izy raha ohatra misakafo alohan'ny tenako dia menatro-drano tsara mihitsy. De raha ny tena marina zany alatsinainy aho tsy de manao fandaharana matetika fa mahatsapa aho hoe tsy maintsy miteny kosa e. Tsy maintsy miteny satria mahatsiaro manana adidy ny tena eo anatrehan'le firenena. Ary tsy maintsy miteny koa satria tena mahatsiaro manana adidy an, ary tena azon'ny vahoaka atao mihitsy no miteny hoe ry ingahy Fleury Rakotomalala, tsy izao ny zavatra nampanantenanareo anay an, ary tsy izao ny zavatra nifanarahana. Aleo aloha hazava tsara an, tena préciser-ko tsara. Fleury Rakotomalala tsy nampanantena n'inon'inona fa ny zavatra notenenin'i Fleury Rakotomalala dia ny hoe enim-bolana io nomeko anareo, afaka mi-se ressaisir nareo Andriamatoa Andry Rajoelina mametraka zavatra tsara. Fa za ndray no lazainy adala. Eh, efa akaiky anie ity zavatra ity Andriamatoa Andry Rajoelina e! Ah, olona mitapy io e! On compte les heures anie e! Taona moa izy le olona izay. Mafy izy zoky a! Mafy zareo tsy voaonga, tsy ho vonona anareo zany an! Hay ve hoa, eny ara hoa! Rehefa niongana izy iny tafatsoaka iny, zay ihany ny zava, zay ny zavatra nolazaiko, fa za tsy niteny hoe tena hoe miainga be na ohatran'izany ny zavatra hitranga eo. Fa rehefa nitranga kosa le izy, ka nety tany amin'ny hoe mety amin'ny tokony hety amin'ny Malagasy. De nitehaka ako ary ny félicité hoe mety amitsika io président io, mety amitsika nga Michael Randrianirina tam'izany, colonel indre sady fahatsorana, tsotra de tsotra ny tovolahy ary mitsikitsiky foana. Rehefa naka renseignement koa ianao any eo anivon'ny fiangonana, ny FLM sy ireto mpiandry mpiaraka aminy, de hoe aa Monsieur Fleury tena olona tsara io, zao io, zao io, zao io, zao io, zao. Bref, toutes les bonnes réputations requises pour être président par rapport au contexte actuel zany. De ndao rangahy arovany ty a. Zay izy zany. Tonga koa le nomination le premier ministre. Rehefa nijerena zany de ohatrany hoe miaraka na miaraka amin'itsy, miaraka amy des personnalités fréquentables il y a quelques mois, quelques jours de cela, quelques semaines, mais subitement peu fréquentable et non recommandable mihitsy ary. Raha azo atao de afenina daholo ny sary sy ny fafanany am'izany. Fa rehefa nandiny tena koa ny tena zany, ny tenako zany, de hoy zaho hoe za moa misy fiandriko firy any mandehandeha any miaraka maka sary amy Lalatiana. Misy sariko firy sary any amy fianakaviana any miaraka sary miaraka amin'ny Mamy Ravatomanga. Misy sariko firy any amy taloha efa ela be tany miaraka maka sary amin'ny Andry Rajoelina. Satria nieritreretiny ohatran'ny neveu reny. Fa aty aoriana le izy lasa contre anao, satria tam'izany le olona niendry fa teo ananina teo izy nani. De hoy aho hoe raha zay kosa le izy, za miveny andeha accusena ny PM, fa raha misy dossier tsy mety any de avoay, de io hitan'ny olona, de ny olona mijuge azy avy eo ary ho resahany ny Rakotomalala Fleury. Ny andry hatreto tsisy nandefy nareo, tsisy nandefy nareo, de tsy niteny aho zany. Eo zany le zavatra mitranga par rapport an'izay hoe ary ianao ne tena miaro an'le fitondrana, nefa zay le izy e, milay le bandy, mahafinaritra le bandy. Le président zany, le premier ministre koa aloha izy hiezaka ampiseho hoe non, za bandy madio, fa tsy tonga de na misy sary mipoitra ndray de tonga de gamainy. Zay no nahatonga an'le article ndray andro zay hoe ry zalahy, maninona moa raha Jesosy mihitsy zany natao premier ministre gasy e? De rehefa nandinika aho oay, ka na Jesosy araka tsy mety ho premier ministre anareo. Adinonareo nga Marie Magdalena hoe mitorah vato zay tsy nanota taminareo, mitorah vato azy, de miataka daholo ny rehetrarehetra, ary Jesosy ary tsy nitoraka koa. Jery ny olona ary lery koa tsy nitoraka. Miala tsiny Jesosy fa nataoko an'izay anao satria akamabeako anao ary za zandrinao. Tsy nitoraka koa Jesosy. De izany zany tsy iza zany no azo atao premier ministre gasy e? Tsisy. De mipetraka soamatsara reo, nanomboka niena les contestations par rapport amin'ny premier ministre sy ny karazany. Ty zavatra mariako a, ary avec fierté amy teny an'ity ary averiko foana. Ny antony anaovako an'ity fandaharana ity de miapa-tonga saina sy ny ampisokatra ny mason'ny Malagasy ary asahin'ny Malagasy miteny, satria hatreto tsy mibedy le fanjakana hoe mahazo miteny. Nisy zavatra, nisy rahalahiko zay tena niteny ahy hoe nisy zavatra ozy izy tena niova ary azo isaorana n'izy dimy rahalahy filoha reo. Lasa mahasahy miteny le vahoaka, lasa miverina le fitsikin'ny vahoaka, lasa serviable, lasa misy joie de vivre zany na de ao anatin'ny hoe mbola tsy fisiana. Mbola tsy fisiana azy aloha. Ary indrindrindrindra tam'le hoe liberté d'expression. Mandeha le izy, efa manomboka miaina an'izy ny vahoaka, malgré quelques déceptions. Ça arrive toujours, tous les jours. Fa rehefa tonga am'izay ty sport national, ary faharoa anisan'ny fierté an'ity fandaharana ity, de hoe izao Fleury Rakotomalala tsy mba anisan'ny mpiazakazaka andeha anao angataka poste-na ministra zany. Raha ohatra ny eritreritry anao an'izany, de vao 25 taona fotsiny a, vao 25 taona monja de efa tokony ho ministra. Fa ny laviko zany, satria maro loatra ny ditrako tam'izany, tsy natakaloko ny fahatanindraniko, sady za koa nanana ny fivelomako manokana zay tsy tiako lotony ny politika mihitsy, hoe politika amy mampanakarena an'le bandy io. D'ailleurs, za tsy hoe nanakarena hoe ahoana, fa mba nisy succès kely ihany teo ananina teo tam'izany. De noho izany, inona ara ny redevabilité? De mariako eto mihitsy zany hoe tsy andeha angatahana plasy ty, na anaovana an'izao ty, na anaovana an'izao, azahoana ery toerana ery amy politika ery. Tsy any le izy. Ka noho izany, tsy concurrent an'iza n'iza ny tenako, na premier ministre, na filoham-pirenena, na zay mety ho ministra eo. Fa ny zavatra tsy mety tsy maintsy lazaina eto am'ity fandaharana ity. Napetrako tsara le tery aloha hoe tsy de fiteny zany, kanefa tenenina hoe milay le bandy e, milay le filoham-pirenena e, mahafinaritra izy. Tsy mifandray hoe ahoana zay, na hoe miresaka hoe ahoana, fa tonga de mba fantatra ihany ny bandy, hoe bandy tsotra, mba fantatra ihany ny hoe olona tsotra, olona miainga zany e, tsy olona be clin hoe tsy olona vo même pas 6 mois, même pas 2 mois de efa mialany ny Patek na Rolex. Tsy am'izany niveau zany le olona, tsy matérialiste le olona. Mivavaka re izy andre zato fahatsoran'le olona, tsy mikravaty nefa mihaja zay. I manko le ampianariko foana hoe samy hafa ny atao hoe mihaja sy miaingo. Ny fitondrana teo aloha teo miaingo, ty zavatra lafo rehetra ty eny amin-drareo daoly. Ty président ty nefa tsotra, tsy mikravaty izy, lobaka fotsy mangatsakatsaka tsara ao anatin'ny tsara, mampatsiahy anahy le premier ministre greka zay. De mazava ho azy, tsy maintsy manaraka an'izay ngiaheritra koa, ny ngiaheritra lama koa, de mba nitsotsotra koa izy mba nitsotra. Fa za miteny anareo fa ngiaheritra lama tsy voandroany ny nanakarena ho anareo manenjika azy ireo, tsy voandroany iny ranga iny nanakarena. Ohatra za vao nanomboka angamba ny 24 taona zany manongana manangana société, trano ny teo Ivandry teo ny saika ataoko birao en face ny Coliseum io, midina zay izy, misy magazay ao, calme zay. Fa tsy tadidiko moa ny tsy naraikitra an'izy, ohatrany lasan'olona tapoka le izy vao niodina ny eritreritra. Tsy vao androany iny ny olona manana fa efa ela. Dika zany raha ohatra hoe inonareo anendrika andray heritra hoe CNaPS e, hoy mezany am'izany fotsiny nareo, mezany nareo. Ka tonga eto am'le izy aho hoe rehefa zay zany ny zavatra mitranga, mba fantapantatrao ihany zany hoe ohatrohatran'izao no mety ho toetran'le filoham-pirenena, ohatrohatran'izao toetran'ny Hery-Tsalama zany, hoe Heritra moa ny fiantsoana azy. Miala tsiny anao APM fa zay no nabotrabotra anao a, ka raha sanatria tsy mety zany cause voatavo zany a, de alefaso message hoe aza atao heritra ntsony fa efa mba APM ary zandry, de ahitsiko. Fa mino aho fa tsy contre an'izany ianao, ianao ny olona akamabonina zany, si l'on peut dire, mahafinaritra zany, na de tsy paprika moa ary tsika fa teny mifampi-se croiser teny, ankoatran'ny hoe le trano sekoly fay eto amin'ny vita zay fampidirana eto amin'ny voto ato tsika. Tarotra maro tena tsaraina roa mandefa message aty amiko ny fitaraina. Mandefa sary. Alain'ny olona sary, ataon'ny olona ity zavatra rehetra ity zany hoe zao ny fiedinedin'ny sasany aty manindry manao an'izao. Zao ny ataon'itony bandy itony. Taraina zany ny olona e, tena hoe tena misy zavatra tsy milamina. Efa misy sady zany manao raketa. De tonga ny feo hoe anontaniana ny victime hoe fa ahoana leroa? Hay, azafady zay mihitsy le phrase nao. TB fa tena hoe le filoha mihitsy hono de enao tsy manana accès an'le filoha na matahotra koa zany hiantso de hoe raha vao hanina de atao raha vao tsy mety de mandeha ny perquisition. De raha misy atatahorana ianao zany. Tadidiko aho tamin'ny andron'i Ravalomanana tamin'ny 2012, tamin'ny 2002, efa nataon'olona an'io koa ny tenako. Za zao. Nisy bandy zay eo Rakotomalala zay. Niaraka tamin'le hoe vazaha zay, Guy vazaha zay. Tongava an'lerony. Naman-drahalahy ny procureur amin'io le izy miaraka amina mandat d'arrêt. De fenoina fotsiny le anarana avy eo. Presque ohatran'izany no miseho amin'izao fotoana izao. Alaina ny olona zany. Hoe misy cause tsy milamina ity ry bainina fa tena ahoana ny fomba itenenana? Ah, za tsy en contact amin'le filoham-pirenena aho, tsy anona, tsy en relation aminy aho fa zavatra fantako tsy ny filoham-pirenena maniraka an'izany aho. Zay kosa aloha de certain satria mba misy olona fantatra ihany alohan'ny hoe tena nandokafako azy, telo, efatra, ary atokisako ireo olona telo, efatra, dimy ireo, eny hatramin'ny nampitandrina, tena niteny hoe olona io, olombelona io, fa raha ny tena marina tsy tokony ho maramila izy angambany fa mpitandrina. Iny ngamba ny acte de bravoure nataony, ny acte hoe miala ianao ry Andry Rajoelina fa mijaly ny Malagasy. Eo zany no ahafantarako hoe tsy ao anatin'le modèle, mode opératoire an'le le mpitandrina, le filoha, hitanareo fa soloiko sady aho. Le filoha no manao an'ireny hoe meo an'izao zay, ataovy ty fa tsy maintsy atao zao de zao ty. Fa ny filoham-pirenena no mi-exiger an'io. De matahotra ny olona. De manaiky. Za tena miala tsiny an, ianareo manaiky ireny no diso. Tena miala tsiny aho satria mora ampitahorina. Zay no nahatonga anah niteny tery aloha tery hoe efa andron'ny demokrasia zao. Au contraire lasa tonga de manao conférence de presse haingana. Satria ireny zavatra ireny à terme fototra aminareo. Fototra aminareo le izy. Satria après qui vous dit que vous n'étiez pas complice dans les faits? On ne juge que les faits. Fa ze zavatra tsy hita any ambadika any tsy fantatry ny olona zany. Dikan'izany tsy fotoana intsony zao ny hoe miteny an'izao hono le filoha de ataon-drahalahy fond de commerce le resaka le filoha. Tokony mba mandinika ihany tsika rehetra hoe tena possible ve raha io filoham-pirenena io no io filoham-pirenena io manao an'izany? Ohatran'izao teneniko anareo, maro ny zavatra tsy itovizako amin'i Benjakely, minisitra Benjamin, minisitry ny fitsarana taloha zany, fa za kosa mahalala fa jamais jamais minisitra Benjamin. De ino ty izy teo? Se sombrer amina resaka corruption. Fantatro zany. Satria fantako le olona vao jerena zany hoe raha mety misy erreur amin'ny fitsarana, ohatra hoe mety anisan'ny hoe tokony avoaka reny mpigadra, reny gadra politika reny, tokony izy mihitsy no niteny an'izany hoe reto reny gadraina tsy amin'ny fahamarinana e. Raha ireny aho de manaiky hoe nisy fahadisoana nataony ministre Benjamin. Fa raha hoe andeha hiteny hoe ministre Benjamin manao corruption, c'est faux. De ohatran'izay no ahafahako miteny hoe na izy raha angamba zao gaga hoe manao koa Navatara Fleury fa za tsy manao corruption. Mais non. Na hiteny amiko ary ianao manao, tsy mino hoe manao ianao. De ohatran'izay koa ty le filoham-pirenena ity. Ohatran'izay koa i Hery-Tsalama. Tsy karazan'le olona hoe ndana ampiasao any ny anarako. Lazao mihitsy hoe za no mampanao anao an'io. Tokony mitandrina zany, tena hoe tena maheno aho manko zany, tena hoe be dia be ny olona mandehandeha ao amin'ny palais de Iavoloha ao an. Tsy fantatra hoe inona ny ataon'ity ary iza no mampiasa an'ity, inona ny mission an'ity, fa de désacraliser le palais tompoko, monsieur le président. Ataon'ny olona non, olona voafidy anie no mandeha mipipi na mandeha mandatsaka vato amin'izany palais présidentiel zany e. C'est pas tout le monde, miala tsiny aho. Na ny olona manao jardin ao ara voafidy tsara mihitsy. Na ny olona miambina ao ara voafidy tsara mihitsy. Fa le fait zalahy mivezivezy ao de mahavita baolina izy. Ary tsy baolina kely fa baolina be. Tena miangavy. Ajanony rangahy le mi-ceder an'le pression. Anisan'ny anankiray hoe tena antony tsy hodiako any Madagasikara amin'izao vanim-potoana izao dia mba tsy hisian'le hoe déjà les choses sont déjà compliquées et que toi, Fleury, tu viens aussi pour en rajouter. Non, reste. Aza makany elah. Aveleo le olona hanana coudée franche. Tsara ho amin'ny asa vitany izy rehefa avy eo ozy ny haratsirahonan'izay. Ahoana moa le teny ao anatin'ny soratra masina hoe alao mihaino ety aoriana ety de apetraka eny amin'ny devant. Toy izay mipetraka eny amin'ny devant de asorina hoe etsy eto ny place-nao. Amin'io zavatra io zany de hoe alao solliciter. Toy izay mitondra teny hoe ah za tsy maintsy manao an'izao. Tsy rainareo no manao an'izany an. Tsy rainareo no manao an'izany. Ary zany ny pression mandeha eo de tsy maintsy jerena. De manahirana. Afaka miteny aho hoe nanao anie za tamin'iny tolona iny an. Tena manana légitimité mihitsy aho hiteny hoe eh, azafady an. Nanomboka tany amin'ny 2008 anie dia efa nanomboka ity tolona ity contre an'i Rajoelina izany e. Ie. Fa saingy izao. Samy manana ny hanitra ho azy ny rehetra rehetra ary samy manana ny mety ho vitany. Dia hoe aleo rangahy mba hanana pouvoir feno ry zalahy hanapa-kevitra fa tsy ianao koa ho any ny olana efa misy, ny fiainanao mba ohatran'ny mba metimety ihany na dia hoe tsy ohatran'ny taloha ary, ohatran'ny mba metimety ihany. Aleo ataon'ny zalahy mba manana fatokisan'olona. Rehefa antsoiny, raha mety aminao dia maneke, ny tenako zany, miresaka amin'ny tenako aho, raha mety amin'lah dia ekeo, raha tsy mety amin'lah dia aza manaiky. Aloha raha atao minisitra zany hoe tsy mi-intéresser anahy zany, tena teneniko anareo zany, tsy mi-intéresser anahy zany rangahy. Ohatrany tena hoe tena non, tsy haiko e, tsy voandrany any tena zany a. Ny efa zatra patron, efa zatra mibaiko, fa zatra za foana ny numéro un, ka sarotra amiko zany hoe nde ho baikona olo zany amy zavatra ataoko. Manahira anahy zany, tsy ao anatin'izay optique zay mihitsy aho, ary ny olona mahafantatra ahy de mahalala hoe olona be loha iny, sarotra ny hibaiko an'iny. De aleoko mipetraka am'izay hoe tsy mety amilahy zany minisitra zany, sady inona koa moa ny fahaizana ananany am'izany azy. Petraha tsara, petraha tsara, manajà tena. Ka mariako, Andriamatoa Filoha, mi-s'adresser aminao aho, mila jerena akaiky ny déjà ny composition gouvernement, fa tsy manomboka akory ara de efa oaoa be, ary mila jerena koa ny fitondrana firenena zany. Tsisy mampinamana zay le izy, tsisy mampinamana. Fa raha ohatra hoe misy mampinamana amy fitondrana firenena, tena sahako anie miteny fa na hoe fianakaviana, tena teneniko anareo fa Mamy Ravatomanga anie neveu-ko e, ary tena akaiky a. Ravatomanga tonton no tena akaiky azy, fa zay koa tena akaiky azy. Ny vadiny iny anie ohatrany hoe tena niesiko e, ary akaiky. Firy taona mifanjonjo teny zay tamin'ny fahatanindranay. Tam'izany inona moa ty, romafotsy ozy izy le raha naman'izay, romafotsy sy limonady mba fisotronay. Tsy nanamboly zay, fa zay zany ohatra mba matsirotsiro tam'izany. Souvenir raha ohatra mety ho tadidiny Mamy angamba. Tsy nahataty taoko le re de dans le coma. Saika ninona ny fatinay zay tam'izany. Tiako tenenina anareo hoe tsy vitan'ny raharaham-pianakaviana ny raharaham-pirenena, fa rehefa tsy mety ny atao de tsy mety. Ary tsy maintsy vakina batsirana. Tsisy sentiment, tsisy miresaka c'est dépression zany. Zany no tsodika za hoe zany hoe zanaka Antananarivo. Zanaka Antananarivo avy de tsy haiko nanao intervention amin'io fitsarana io. Anamboatra ny dossier-ko. Fa tsy manao an'izany aho. Fa avelako andeha normal. Hoe io normal, mivoaka normal. Fa plus anao manao intervention, plus anao mazava fa tsy mazava ny zavatra nataonao. Misy rindrina anie, misy sofina io rindrina io an. Ka fanao veloma amitsika, fa tsy zany ihany ny zavatra tena hoe mitranga zany. On tire la sonnette d'alarme pour le bien de la nation, pour consolider aussi ce qui a été acquis âprement, avec beaucoup de ino ty izy teo, de sacrifice. Satria olona dimy na enina no ndeha hanapotika an'le république, nandeha hanapotika ny zavatra efa vitan'ny vahoaka matapitrisana. Tsisy manaiky an'izany kosa aloha, miala tsiny. Ary averiko ihany, zanaka Antananarivo aho, haiko tsara zany Antananarivo zany. Ka raha milalao am'izany tokotanin'Antananarivo zany, mieritrereta aloha indray mandeha indroa. Mieritrereta aloha indray mandeha indroa, efa nampitandrina ny fidy an'izany, fa nampitandrina ny bebotsy an'izany aho. Fa nampitandremako an'izany ry septambra, aiza izy? Reny général bombe reny efa nomeko an'izany, ô le ty e. Zany hoe le ty teraka teo ambony goudron e. Tao Mahamasina ny teraka. Zanaka Antananarivo aho, ary fier de l'être. Ahoana moa zay Ratsiraka zay? Raha te ho ela velona amy politika eo izy, aza miady amy Merina. Ratsiraka no niteny an'izany fa tsy za. Sur ce, mandra-pihaona daholo tompoko, ka aza atao ohatran'iny le mpitondra anay an. Za tsy miteny hoe Merina na tsy Merina na filoha na ohatran'izany, fa revenay le bandy fa aza atao an'izany izy an. Tsy mety aminay mihitsy zany an. De zay mahafantatra fa tsy niteny an'izany izy hoe ataovy an'ity, ataovy an'ity. Nareo nanaiky reny mihitsy ny diso. Satria nareo efa teneniny, efa zatra an'le pratique taloha koa, tsy mba mi-vérifier akory hoe marina ve ty na sa tsy marina. Ty n'importe qui rehetra ty tonga de manao impression, manao pression anareo, de mi-concéder anareo. De aveo nareo mody manao ah zay tratran'izao, tratran'izao, po nareo mihitsy no mety diso. Tsy hoe nareo mihitsy no mety diso fa mety nareo mihitsy ara ny ray tsikombakomba tao angambany. De aveo nareo mody be taraina de tonga aty am-pototsofoka aty. Ah zao zao zao, satria fantatrareo fa tsy maintsy hivoaka le izy. Hoe inona ny fahatsikitsiky amin'ity? Le influenceur efa mandehandeha be. Ino moa tompoko, mandra-pihaona. Ataovy anatra ho an'ny manaraka zany, zay tonga miseho manindry tonga de manaova conférence de presse. Vao tonga mihitsy de tonga de ataovy hoe tiany atoroko anareo, tonga de ataovy hoe miala tsiny tompoko fa n'inon'inona resakitsika eto a, dia autorisé-nao ve enregistré? De amizay tapina ny domina. Zay anaovana azy. Mividana dictaphone de zao nareo mpitsara reo. Miala tsiny tompoko, alohan'ny resahantsika eto. Tsindriko ty dictaphone ty. Tonga de mivoaka eny eo iny. Eny ary tompoko. Veloma mahafinaritra. Raha ohatra nareo tena incorruptible tokoa zany na hoe tsy influençable koa amy zavatra atao. Veloma, mandra-pihaona.